Trano lehibe iray izay no heveriny mponina fa manara-penitra ny fomba nandrafetana azy eto amin'ny fokontany Ambovalana Namboaboaka no lasa nirivotra ny tafo rehetra tao amin'ny tampony ambony. Niteraka faseranana izany ho an'ireo mpanofa izay manofa amin'ny sarany lafo dia lafo tokoa. Tsy manaraka ny tokony ho izy ary niazaka zahana ny fanatanterahana azy ity ho reponina amin'ny manodidina. Tamin'ny valo mahery teo a misy an'iny rivotra be sy ny orana iny dia ny olona moa tamin'iny fa samy nanakaritra any jiaby. Tampoka avy eo a nisy rivotra mifofofo a dia ity trano ity zany no ny ongotra ny taolina izay mipetraka aminazy io. Dia niparitaka amin'ny trano misy efatra ny trano izay raha ny taolina io a dia fahasimbana moa ilay hitantsika ireny a loka ny tafo a ny kakazo ny ala jiaby a dia izay ny zavatra nisy teto. Izahay moa rehefa nikoropaka taminazy iny dia samy nanavy tena jiaby aloha dia nanatina ry zareo tato amin'ity trano ambany ity zany a amin'ny rihana faharoa ao somary mafimafy na dia niaka tatao jiaby manodidina zay voakasika n'iny zavatra iny. Za aloha zany eto mahita tamin'ity trano ity namboarina dia hita fa tandrevaka nanaovana azy. Tsy mamenatra na miteny zany a fa zara fa vita ty trano ity. Tsy mipetraka mihitsy zany ilay amafin'la trano rihana ohatran'izao a tsy hainay moa hoe nandalo permis de construction ve zareo sady nanaonao fahatany fotsiny fa dia zao ny zava-misy. Mbola manaza ay raha tsisy fanamboarana faran'izay ngeny ty trano ity a dia mety mbola irodana zany ty trano ity a ary amonin'ny trano manodidina ka manao antso avyny tompony ndraiky zahay a manao antso avyny tompony ihany koa fa zao sahady ary a efa manambana sahady izy io ny loza dia tokony hamafisina zany ny fanamboarana ty trano ity a ka manao antso avy zay mponiny eto Ambovalanana zany a mba hijerevana akaiky sy hanamboarana zao trano zao a fa tsy miandry fatitsika zay vao hikoropaka. Ireo fanitso rehetra tamin'ny tafo any ambony sy ny azo izay nandrafitra azy dia noentin'ny rivotra ka nentraika tany amin'ny mponina amin'ny tapany atsimo avokoa. Niteraka fanentenana sy aiaho azy ireo zany nisy tamin'izy ireo moa simba fananana ao re marary ka traita tampoka. Tonga dia izay nieritreritra hoe varatra izy io ka tsy varatra tamin'ny kazanjery kakazo bavada be io ambony tafinay ao. Nielaka aminay ao tonga dia tsisy nahazonga raha kely foana tavela sa izany tambony loha kakazo io satria loka mihitsy amin'ny taola ao. Aminay misy olona vao avy nididina vao herinandro vao miboakaboaka amin'ny hôpitaly nididina amin'ny vavony nefa raha io mitotona taminay atao. Tahitra izay. Dia izay fangatahnay ho solonireo raha io taolinay io sy raha simba aminay ao satria fototra ny tranonay aby mihetsiketsika boaka mizaka bavata be io nylatsaka tambony tao. Le trano tena simba mihitsy ary za tsy manaiky zany raha tsy amboarina io tranoko io satria perte be za amin'ilay trano. Nahazo baiko midina ifotony isampokontany indrindra fa amin'ireny fokontany everina fa ivareniny ny tafika malagasy. Tonga teto Ambovalanana izy ireo nijery ny zava-misy ary ianao tatitra amin'ny tompony andraikitra mahefa. Tamin'ilay zavatra nitsiho tamin'ny alina igny dia hoe ndao midina agnatin'ny quartier mihitsy efa misy agny Antsahabengo Tsararano zay zao eto Ekaterina Ambovalanana nahitan'ity evenema eto dia tsy afaka jia fotsiny dia nagnampy fito fagnampiagna dia mikisaka de ho any aranta zay zao zay fotsiny dia nagnano tatitraigny amin'lehibenay. Tsy natory araka izany reto mponina reto nandritra ny alina manontolo noho ny fieritreretana ny tahotra mety hitranga vokatry ny mety hisihan'ny loza noho ny fandalovany hirivodoza.